Arahaba finaritra tompokolahy sy tompokovavy. Miha-mahazo vahana hatrany ireo tangoron-drahona izay miaraka amin'ny Zone de Convergence Intertropicale na ZCIT ato amin'ny ranomasimbe Indiana ato. Marihana fa mbola voatazona hatrany ny mety hisian'ny fiforonan'ny rivodoza any amin'ny faran'ny herinandro any. Noho izany dia mbola araha-maso akaiky ny momba an'izy io. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia andrahona ny andro ny aty Taolagnaro fa hiseho kosa izany amin'ny vao maraina amin'iny morontsirak'i Boeny sy Sofia iny. Azo sisanoram-baratra kosa ny morontsirak'i Melaky sy Atsimo Andrefana raha toa ka ho avy ny orana ny aty Antalaha sy Analanjirofo. Ary hifandimby ny rahona sy masoandro any faritra sisa ao aorianan'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'iny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny Vatovavy Fitovinany, torak'izany ihany koa ny any Mangory sy Atsinanana. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia andrahona ny andro ny aty amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara aty raha toa ka hanao orana tandrifin-drahona ny amin'ny faritanin'i Toamasina. Ho avy ny orana ny aty Sava ary hahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny aty Nosy Be Sambirano, Melaky, Menabe, ny aty Atsimo Andrefana, torak'izany ihany koa ny any Haute Matsiatra sy Ihorombe ary Sofia. Ho an'ny faritra sisa dia ho maina ny andro. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso. Ny ambany indrindra dia 15 degré celsius, hitantsika aty Vakinankaratra, ary ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 34 degré celsius, hitantsika aty Maevatanàna sy Morondava. Ny eto afovoantany moa dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Dia ho an'ny rahampitso hatrany ary, andrahona ny andro ny any Paris sy Milan. Raha toa ka ho avy ny orana any Johannesburg sy Bangkok, na orana tandrifin-drahona arahin-kotroka ny any Comores sy Seychelles. Hifandibidimby eo rahona sy masoandro any Maurice, ary hibaliaka be dia be masoandro any La Réunion. Dia izay sy izay indray ary no mamarana ny fotoanantsika. Mankasitraka anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko!